Zany hip hop fa ty psycho, i Psycho de nilaozan'ny rainy nga Psycho zay, Psycho mpiara-manao featuring amin'ny Scar, ry Mista, ry Raisy Ray, ry Bill, et cetera, et cetera. Nilaozan'ny rainy le ria vao haingana kely teo, de mandatsaka courage clade be ho amin'ny Psycho sy ny fianakavianany ato mainky aloha amizao a, dédicace be misy ho an'le. Tsaroko tsara le andro alatsinainy zay nandozan'le andrakina malalanay, nefa moa atao ahoana fa zay angaranjary, nefa mafy loatra raha zohina raha tantara no mahita le fatanao mitsotra mangatsika, tsy mampino zao sahady fety fanadino, rehefa anao tsy maintsy isotra any an-danitrany any, sisa asa atao sisany de mitomany matsiaro ny fahiny, le fasifasy tamin'iny efa lasa nofinofy sisa kehitriny any, azoko atao sisany de mitsapanao banjina farany le salova tafanao, satria tsy fakahita tsony de tsy ano tsony, efa zay ny lahatra sy teny avy any ambony, de tsy maintsy mionona fa zay angananjary zava-bitanao de ty miraikitro tantara. Tsy de hoe ianao no tsy tamana fa izay no fitsapana mety antranotsika, tsy maray fatsiarovana sisa tavela mba ho rakitrinela sy tsy ho fanadinonanao ao am-ponao. Tsy azo lavina satria nahitako masoandro sarotra amiko ilay mety. Tsapako fa mafy tamiko zany sika ifandao, efa tao ahoana moa fa tsisy azoko atao, ianao tsy maintsy ody any amin'ny tontolo tsy hita maso zay fianakaviana eto tokotsan-dranomaso, hotsaotsa ny fo lasa ratrapo zay vady aman-janany eto lasa mamofo e, lasa petsy tonga sary amin'ny fahiny satria ianao tsy atsony ilazako azy ankehitriny any, sisa azoko atao manatanteraka andreo hafatra zay menakafy tsy mitsahatra mivavaka ho anao hatram'izay ka hatram'izao. Sisa be ho an'ny Kofoboay zay mpiara milalao amin'ny rindrindrindra reo miarakaraka amin'ny salatry Bami, ry Bill, ry Scar sy reo MC maro samihafa manakaiky an'lery, de efa respect papa ozy, de courage, fanantenana be. Fa lasanao to lasa nandao fa tsy hita intsony, indro ny fanahinao tsy amin'ny vatanao fa lasa nozony. Aza matahotra fa hotsaroana ny eny anaranao na any paradisa lavitra misy anao, tsy mety le fiapo fa mbola matsiaro, sarotra donony ianao iny tsy mba nafangaro, fa za aloha ty manoratra amty hiry ataoko fatsiarovana fa ty amy rapsy reo anatrao rehetra iriko mba hitoetra, ampiariko amin'ny fiainana ho lasa tarigetra, ho filamatra, respect ho amin'ny fianakaviana na efa nodimandry ary izy mbola mananjina mitoetra tsy maty am-po tantaranao, tamberina ho atsaiko isan'andro vaky zao, rehefa iny tonga no feketiny 4 febroary iny le nampangirifiry, nefa tombon-dalana ihany ianao ny alohanay, mandria-piadanana le ray malalanay. Tsapako fa tsy moramora zany atao hoe kamoty, nefa nizay ny lahatra sy anjara tsy maintsy zakaina satria zay fa fatsiarovana sisa, tantara mipetraka amin'ny ho avy.